Eto mianatra manodina ndry ry princesse. Raha ohatra ka latabatra na seza misy zavatra eo aloha, dia matetika tsy maintsy atao tsara hodina foana ilay ary aoriana. Dia izay fihetsika mahafinaritra andry atao, hoe ilay mihodina somary ambanimbany ohatr'izao ve, sa koa ohatra hoe ilay somary miakatrakatra kely ohatran'izao, midina kely ohatran'izao ve. Mandritra an'izay fotoana izay dia ilay ary aoriana ary tsy maintsy ahetsiketsika foana. Tsy voatery ampidirina re ny lazaiko, fa raha mikasokasoka eto amin'ny kitso eto izao ela, iny no atao ela mivoaka miditra mikasokasoka eo, dia misy fahatsapana azon'ny vehivavy. Rehefa miakatra ohatr'izao madama, dia afaka mifanoroka ianareo anankiroa, mihazona ny valahana sy ny kibo, ny tapony rehetrarehetra iny nataony ela sady popy. Rehefa mampakatra madama, dia miezaka foana ela mandray ny vatana, indrindra fa ny nono rehetrarehetra iny, dia misy fahafinaretana azonareo anankiroa. Miezaha mikitikitika lava, ilay mikitikitika ilaina, satria tsy na izay ihany koa no andrasan'ny vehivavy amin'ny lehilahy. Dia anisan'ny mampientana ny vehivavy iny rehefa misy ny fahasambarana azon'ny vehivavy.